ry malagasy mpiray-tanindrazana misaotra an'Andriamanitra isika nitatana zavatra rehetra noho ny fiarovany lehibe sy ny fitahiny eo anoloana ny ratsy ho azy rerany ny voninahitra tohana tokoa ny fo manoloana ny fitiavana sy ny firaisan-kiny naseho anareo tsiraray avy sy ny mpiray-tanindrazana rehetra manerana ny nosy taorinan' ireny teti-dratsy izay naseho an'ireo tsy mataotody ireny mivatana ao anatin'ny fonay ny fanehoana firaisan-tsainy sy ny firaisan-po natolotrareo koa amin'ny anaranay mivady sy ireo zanakay kely telomianada no anolorako fankasitrahana feno sy fisaorana era-poeran-tsainy ho an'ny malagasy tsy vaky volo sy ho anareo rehetra ihany koa tsy sanatriny ratsy no mahafaly fa ny fietsika feno fitiavana sy ny fankahirezana izay naseho anareo na teo azy ny finiavan'ny olombitsy anao ratsy tsy voalohany akory izao ny fanakaramana mpikaramanady na vahiny io na eto an-toerana tsy voalohany ny fampiasana fitaovam-piediny hoentina aminony ny samy malagasy tsy voalohany ny fanapoahana zavatra tetsy fiteroa ary tsy voalohany ihany koa ny fikasana amony ary mbola tsy voalohany ny fanakorontanana sy ny sininy savorovoro eto amin'ny firenena ny tanjona akendren'izy ireny dia ny fampiroroana sy ny fandeme-tsaina ka anakanatsika iroso sy ampandroso an'ity fireneny ity nandritra izay rotaona mahery izay dia betsaka ireo tsy manatsiny namoignainy ampy angamban'izay ampy zay ny famonony ny samy malagasy ary ankehitriny dia misy mihitsy ireo mikatsaka ny sininy ady an-trano eto amintsika fotom-pisainana mamoa faty zany ary tsy mifanaraka amin'ny sotoavina mamalagasy nefa izany no tian'ny sasany ovolena eto amintsika mbola mitoy ihany mbola mitoy an-trano ny fitiavan-teny ka ny ao an-tsainy dia ny hoe raha maty aho matesa raha avako mazava zao fa misy ny tsy vonina mihitsy hitady vahaolana hitsarany savorovoro politika sy irosony amin'ny fitoniana misy ny manao izay tsy aombiazany tetezamita ka mitetika ny tsy hitsanganany ireo rafitra rehetra ao anatin'ny repoblika faefatra mazava zany ankehitriny ary mariny zany tsy ny fosotra akory no tsy ambolena boavay ary tsy ny sakana atao etsy-siaroa no tsy irosoantsika efa nilaza ny tenako tamin'ny fampiarabana tratry ny taom-baovao raiky amby folo sy roa arivo ny hoe sarotra ny lalana nefa akory ny voninainy mafy ny tanjona nefa akory ny alehibehany efa nanapa-kevitra ny vahoaka malagasy maso-mandidy ary efa tafajoro ny repoblika faefatra noho izany dia iroso aingana isika satria na ahoana na ahoana dia tsy maintsy faranana ny tetezamita misy fiteny milaza ny hoe ny atiditsy an'olon-dratsy ary matoa mbola tafajoro toy izao isika ry malagasy dia nomen'Andriamanitra andraikitra anarana sy anavitra ary ampandroso ity nosy malalatsika ity
vao tamin'ny alarby lasa teo ny antoko politika maro anisa no nanapa-kevitra ny tsy maintsy amitana ny fividianana solombavam-bahoaka sy ny filoham-pireneny amin'ity taona ity koa dia iroso isika tsy namany izay miemotra isika ry malagasy namako ny fihetsika mifony fankahalana naseho an'ny sasany dia voamaiky mampirisika atsika anamafy ny diatsika toy ny tsy amelantsika ho very anjavany ny ain'ireo namoy ny ainy ho an'ny tanindrazana tsy eketsika mihitsy ahazo vahana ny herisetra tsy maintsy tafita ity nosy ity tsy maintsy ny fitiavana no ampandrosoantsika ny tanindrazantsika satria masina ny tanindrazana misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy